Mieritreritra an'ireto olona misaingy manambady reto de tratra de miely eraky ny réseaux sociaux a. Zavatra tsy eritreretin'ireo olona ireo, zavatra tsy takany atidohan'ireo olona ireo hoe ahoana ny arariny ireo zavatra mitranga ireo a amin'ny vady aman-janany. Ahoana ny fiainan'ny ankizy any am-pianarana raha fantatra hoe mamanao a niaraka tamin'ny inona moa zany artiste zao, na mamanao a nanao an'zao a. Mafy nge io zareo, fa tsy inona moa zany, tsy takatry ny atidohan'le olona e, fa de faly ny manao plan cul fotsiny. Inona moa ny dikan'izay zay? Inona moa zany zay manao indray mandeha amina bandy artiste, bandy tsisy fotony ohatra, indray mandeha resaka fitiavana? Inona moa zany filalara-nofo tsisy dikany iny indray mandeha, indray passage? Raha ohatra mantsy hoe volany saraka amin'ny vadinao anao de araka am'le olona, de mety azo akenana hoe tianao le izy a, tsy tianao intsony vadinao a, de mamorona fiainana vaovao ianao. Fa le izy a de famely fotsiny any. De inona moa zany tombotsoa am'le famely fotsiny any? De fitiavana ampiady zavatra fotsiny, de tsy eritreretina mihitsy le inona moa zany le takaitra sy le fijaliana sy le fahafaham-baraka am'le vady sy le zanaka. Le vady nge mety hisaraka izy e, hoe tena afa-baraka tanteraka izy a, fa na misaraka ary izy a, tsy vita moramora ny baraka, ny henatra amin'olona, ny fijery ny olona anao a, ny inona moa zany, ny blessure anao a, ny amour propre anao. Ianao mba ohatra hoe mba miaraka amin'ny vadinao anao zany, hoe miteraka roa, miteraka telo anao a, vita mariazy ianao a, manitry ny fotoana maro, de banjolamboto tsisy lavana azy, olona tsisy fotony, fatifatina artiste zay no ina moa zany masima amin'ny vadinao. De eritreretinareo hoe ahoana le position le bandy zany, le rangahy zany, ahoana ny position? Tena manaonao foana rangahy le olona, tena manaonao foana, tena tsy mieritreritra mihitsy. Zavatra azo evitena nge, na misy ara ny pulsion sexuelle, na misy ara ny envie sexuelle, raha mba tsy manao fotsiny, mba tsy manao fotsiny, tsisy atao le izy, na de ao ara la vie sexuelle. Fa de ohatran'ny biby ve zany a, tsy afaky maîtriser mihitsy a ny instinct animal, tsy afaky ino moa zany maîtriser mihitsy ny pulsion sexuelle, satria fantatrao ny conséquence le izy. En plus n'zany a, misy ny makasary, misy makasary a, de tsy maintsy ho tratra ndray andro any a, de grave. Na tsy makasary fa raha tratra e, misy miteny any, na le bandy koa miteny tantara bandy rehefa avy eo hoe nataoko an'izao ange ny vadiny ihany iny e. De eo le vehivavy tsy mieritreritra, fa eo koa le bandy fa mieritreritra hoe tsy mieritreritra mihitsy lesy lisany a. De ina moa zany, fantatry lisany zao fa vehivavy manambady mba marina fa môlamôla le vehivavy, fa tokony mba anjara lesany mieritreritra hoe manambady manjanaka ane ty e, vita mariazy ange ty ramatoa ty e, ahoana conséquence ny amin'ny famille a raha fantatry ny vadiny na tsy fantatry ny vadiny raha, fa le conséquence fotsiny hoe lotoviny lisany le izy amina besoin tsisy dikany, anao cendrier fotsiny, analany ina moa zany, mangidihidy fotsiny, nefa le conséquence le izy de hoe zareo ny zanany efa vavy lehibe, ny anina ny zanany firy a, le olona manana ny toerana mahisy azy amin'ny fiarahamonina, any amin'ny asany, any amin'ny rehetrarehetra any, de ataon'olona tondromolotra am'izay le rehetrretra misitribelona. Misy mankona hoe olona efa maty eritreritra andre, ohatran'ndre iza moa ho andika talina reny nge efa maty eritreritra, tsy mampaninana azy akory io. Modina kely eo izy de aa ka za ma vita mono tegna ah, zao zao de vita. Ka tsy inona azoko ataoko izy iny de vita. Ka olo efa maty eritreritra, olo efa biby, efa tsy manana fanahy tsony, de tsy solana. Fa ny sasany, olona sasany hoe raha ohatra anay itony a, mbola manana le fanahy, mbola manana le henatra sy le aja amam-boninahitra. Ah, sarotra le izy e, sarotra le izy e. Mba ajanony zalahy io mananana vadin'olo io, mba ajanony zalahy, fa tena tsy mety e, tsy mety le izy. Inona tombotsoa lesa sipa be de be tsy manambady io ve? Lisany ve artiste, lisany ve ana firy ny sipa milangalanga, manino raha reny ny asiana e? Ah, fa de vadin'olona marina fa mitagataga izy, fa mety fahalemeny koa aloha de raisina hoe fahalemeny, na de fantatra fa reo ny avindranany, ny tsy fieritreretan'le conséquence an'le izy. De nareo vehivavy manambady de mba asio hajany any le tokantrano e. Mba eritrereto any le vady aman-janaka sy le conséquence liza amle fiainana e. Fa tsy de fatifatina jiolahimboto io ve no atoroinareo indray mandeha. Raha ohatra ka mipà nareo, tianareo le izy de mipà nareo de compréhensible. Fa raha tratoina indray mandeha de hiverina any an-trano vadinareo any nareo de ahoana? De le vadinareo mandra-pahafaty ny takaitra, ny henatra, ny blessure amin'io zavatra io mandra-pahafaty io e. Tena tsy mieritreritra le olona e, tena tsy mieritreritra le olona. Grave a. Mandinika liza aho de na zay tona raha mba misy inona moa zany, mba misy inona moa zany envie ihany indraindray hoe misy ihany, fa ny fanahy sy ny saina no atao mahery kokoa mihoatra ny instinct animal, hoe le pulsion sexuelle. Tena be dia be mihitsy ny kako hoe misy sipa eo a, fa za tsy anao a, na miaraka matory amin'ny sipa ara, na miaraka chambre amin'ny sipa ara, de efa tsy anao aho, satria manaja ny vadiko a, manaja ny olona miaraka amiko a, de tsy manao fotsiny a. De mampanina zao raha ohatra hoe resena le envie indray mandeha iny, indray alina iny, indray mandeha eo, tena hoe ambony be le envie. Tsika anie tsy biby e. Raha alika tsika de fantatra hoe alika tsy mieritreritra baraka zany, tsy mieritreritra ny conséquence zany. De aiza ve de vehivavy manambady aman-janaka ve anao de anao porno amina banderie, anao partout amina banderie, de mbola filmena le izy? De anao ve tsy eritreritra indray mandeha any hoe mbola hivoaka iny zavatra iny, na tsy mety fotsiny hoe na tsy fatan'ny vadinao na tsy fatan'ny olona, de tsy mety hoe vadinao zanakanao ary a, de enao ary anao partout amina bandy? Tsy tena efa trop le sauvagerie, trop. Le zanakao kely de tsy eritreretinao andeha any am-pianarana le zanakao rehefa avy eo lehibe ny zanakao, rehefa avy eo de tsy maintsy henony amin'olona ny tantara: ny mamako nanao an'izao. Mafy na le tsy vitan'le fianakaviana sy le zanaka ara, fa le resaka inona moa zany, ny havana ray manontolo, hatramin'ny ray aman-dreninao nge tafiditra anatin'le izy. Ny ray aman-dreninao menatra, afa baraka ny ray aman-dreninao, nefa de inona, de vadivady amina bandy tsisy fotony ery, filana ranofo fotsiny, zavatra vita anatin'ny antsasakadiny, de zay nanambianao ny hoavinao ray manontolo a. Ngamba ny olona koa ngamba tsy lany henatra, tsy manana henatra, tsy manana henatra, tsy manana fanahy, de mety tsisy dikany amina ilay izy. Fa raha amiko manokana, raha za tratra zavatra ohatr'ireny a, tsy ny mamono tena, tsy fantatra hoe sana tsy za, fa tena tsy zakany izy, tsy zaka ilay izy. Fa le izy tsy zakanao a, ianao a manao an'ilay izy eo ihany, fa le eritreretinao le olona manodidina anao, le vady aman-janaka anao a, ny ray aman-dreninao a, ny havanao a, miaritra ny endriny ray manontolo. Eritreretinao mamanao mahafantatra an'le zavatra hoe mivoaka any amin'ny réseaux sociaux rehetrarehetra any a, ny zanakao vavy na zanakao lahy nanao an'izao zao zao zao, de mba ahoana moa le mamanao any am-piasana, any am-piangonana, any amin'ny dorkasy, any amin'ny rehetrarehetra any, na ny dadanao? Mba asio fieritreretana ry zareo, fa de tena efa trop loatra zany le zavatra mitrango a Madagasikara ao. Mba asio fieritreretana, mba olombelona, mba olombelona.